Aiza ny Vakinankaratra? Atolotry ny ekipan'ny Radio Haja ho anao ny tantara indray mihaino mitondra ny lohanteny hoe I Mainty, diam-penin'ny aina mampita. Ireo hilalao ny tantara, Leva no Herilala, Lex no Joseph, Tojo no Mario, i Mino no Vonintsoa ary Ranivo no Narindra. Mandray feo sy manantontosa Randriamanantena Jean de Dieu. Ah, raha leva le ty eh, de ahoana lahy ty e? Ah, Lex, hay ve lahy ty e, ela letsy zany e. Hum, tena ela mihitsy ko. De inona milay aty ambanivohitra be alisany aty ry bainina? Tsy filazan'ny lahy koa, fa nga le ty de tena ambanivohitra be aty aminay aty e? Ka hita fa zany ko. Ny marina anie no kôziko Allah e! Na dia izany aza lesy a! Ohatran'ny miaro fanambaniana anie izany fomba fiteny lahanary izany e! Mba taty ihany nareo no mipetraka taloha! Asa fotsiny le no alehan'ny any an-drenivohitra any fa tsy hoe monina any mandrakizay ra ry lex e! Sa tsy misy idiran'lah lesy izany ry le raleva fotsy boboka be ty a! Zay le mahavoa anareo! Eny e! Tafita tokoa moa nareo ko! Eh, ko tafita mihitsy moa ko! Elah no tsy te hiezaka eo, any ka dia mpiandry ombin'olona foana ve lesy elah hatramin'izao? Hum, ary teneno izay resaka tian'lah tenenina fa tsy manakivy anah io elah e! Nga moa misy inona fa mba nahita an'lah indray nitsipelatra fotsiny aho dia izay no nahatonga ny bandy dia mba nanatona lesy e! Nefa toa elah indray ity no mandroaka ako! Aa, tsy mandroaka mihitsy ny dikan'izany a! Ka ahoana e? Ombin'iza indray izao ireto endrasin'lah ireto? Andrasily be dada amin'iny reo ko an'iza indray e? Ahy tokoa moa za koa tsy nijery fa ahy moa le sada be itsy le tena mbola any foana ihany zany le dala hatramizao ô! Io kosa aloha tena tsy fono io a! Matanjaka anie le ty omby io e! Tena mafy io! An! Dia efa firy zany zao ny ombin'lah? Efa betsaka ihany ny omby za nga moa lesy manana fa anazy daholo reo a. Hay tokoa, dia eo amin'ny firy eo le ty zao ny omby le Efa bady be iny? dia be ihany ko, mividy foana mantsy izy matetika mihitsy a. Humm, dia elah ve le ty ry Raleva dia tsy mba lasa saina amin'izany a? Inona moa ry ty ny ezako saina amin'izany a? Le ty marina lesy. Diniho ihany lesy a, ny deba-lah mampiasa lah mitombo harena isan'andro. Nefa elah mpiasa ny jereo, ny tarehy mihakoaka ihany aza. Ka samy manana ny anjarany lesy io ry dada a. Ka zay le mahavoa e. Mila miketrika lesy a. Ataon'ny olona tohitra fiakarana fotsiny. Bany tsy izany mihitsy lty a. Fa mila miketrika ahoana tsara moa zany e? Ka hita mihitsy ity hoe tena hoe ralevaka. Ka tsy hita lesy zay. Tena hoe daika any ka tena daika. Hum. Ary aleo aloha hiala fa mazotoa ialahy e! Fa tsy misy ilana azy. Eny ary ko! Tena tsy miova mihitsy Lex fa tena mbola bandy ihany raha ny poziny e! Mpanampanambanimbany olona tsy. Za moa efa zatra an'izany ko! Ny fotsy boboka sy ny bandy daika efa sakafo isan'andro isan'andro. Fa mba inona ary ny asan'le bandy iny any an-drenivohitra any fa Ohatran'ny niova be zany mihitsy anie na ny fitafiny ary e! Mila miketrika hono. Ody ô! Ody e! Oay! Hay ve Leva e! Maninona koa rangahy raha tonga dia niditra, noheveriko fa olona hafa aza. Ka Inona koa ity mampihanahana an'lah eo, midira a! Hiditra ka! Inona koa ary no nahataitra anah tamin'iny teo? Tsy azoko koa anie za zany e. Ao, ao mipetraha. Mitady an'i Dada angaha Levy e? Ie, nafarany aho hoe ho aty mihitsy hono fa misy zavatra lazainy anah hono ko. Hay! Nefa izy ara tsy ao akory ko. Dia Lasa mivoaka ahoana any izy. zany? Hum. Dia ahoana? Fa angaha elah maika e? Raha ny filazany mantsy dia hoe tsy dia ela izy ka. Hay ve! Za tsy dia maika ka. La fa andrasako eto ivelany eto izy ary e! Ah, n'inona any ivelany any ary ianao fa ato ihany izy andrasana e! Ka sao dia tsa mety ko! Fa nahoana koa no tsy mety? Sady sao koa dia bedin'ny neninareo, neninareo mantsy ohatran'ny masiaka be zay! Za indray leva sy ny fatahorany an'i neny, elah aty koa tena mampiomehy mihitsy ka! Ka marina anie zany e! Fa hono tokoa ary leva, Ohatran'ny Lex le niresaka tamin'lah tery ambany andrefana tery Mali iny e! Hum, izy mihitsy iny fa mikory. Hay, dia inona no resakareo ko? Ka zaiko, ka ny adala iny anie ohatran'ny hoe miasa any an-drenivohitra any hono e! Angaha tsy hitan-dry? Humm, dia momba izay izany no resahanareo? Aa, resaka fiainana ko. Izany a? Humm. Oay, tena inez izany tamin'izany fa avelako aloha lahy ka. Dia tsa manina ve ary raha ohatra ka hita mipetrapetraka eto amin'ity seza tsara be ity kno? Tsia, tsy maninona izany re a, zay fa lasa. Eny ary kno. Tena hitako hoe tsa tian'i Neny Mino mihitsy aho ka. Tonga dia nasainy nivoaka ve rangahy za vao hitany tato an-trano. Neny mba niaroaro anah. Nefa anie dia mpiasa an'izao aho e. Ary tsy hahita olona ohatranah intsony mihitsy izy na dia lao deba tokoa moa reniko. Nefa aloha dia tena tsy mitovy mihitsy izy sy Razily fa na samy toa ato an-trano ihany ary e. Dada mino ohatran'ny mba tsotra sy sariaka ihany. Mitovy izy sy Mino. Manahirana ihany ka. Kamo mihitsy koa ilay mandeha miasa amin'izao dada mino tsy eo izao ka. Ary mba ahoana koa ary ny omaly iny? Hum. Tena manja rangahy no ity a! Andeha hatsaka angamba izy izany e! Ohatran'ny mitondra siny mantsy. Hum! Tena andeha arahako any iny e! Mino aho fa ho taitra am-bandy amin'izay iny. Ary mba tsisy mpatsaka koa ato izany an! Aleo aloha apetraka ny siny dia sasa kely mihitsy aho ka! Io fa miondrika misasika ary. Oay e! Andraso tonga dia tapenako ny masony. Isa, roa, telo, zay. Shii! Fa iza koa izany e? Mialà tao ka! Fy! Ao! Leva indray izao izay! Mialà ialahy teo a! Tsy leva mihitsy nefa ô! Dry! Atao Lex! Ewa! Za mihitsy letsy ty a! Lety e! Dray! Fa toa sosotra be kosa ndry e! Sosotra ka! Mba tsy tiako na miteny ialahy ty ka vao ny fijeriny fotsiny dia hita hoe manana saina hafahafa izany. Hay ve? Dia inona hozy izany ny vaovao akia ry manja kely? Ianao izao manana vaovao izay ela tsy tazana izay ko. Nefa izy ohatran'ny beau gosse ihany an! Eny e, ny vaovao aloha misy ihany e. Raha ny tena marina moa izany tsy tena hoe vaovao fa efa taloha ihany ko. Ka tantarao ary ko. Zao e, ny fitiavako an-dry ko. Na dia efa ela izany nefa mbola tsy mety maty fa ato anatiko foana e. Mihavao isan'andro. Izany mihitsy aza anie no antony tena mba niaton-diako taty eo ry Noro e. Hay ve izay indray e! Aza dia bebe filaza eo koa moa ianao fa mahandreraka ka! Ka tena marina akia izany ry Mino a! Izany no tena antony nandehanako aty. Humm dia mampalahelo ianao raha izany ko! Za nefa tena niteny anao foana taloha ireny e! Hoe tsy mbola amin'izany mihitsy aho aloha. Haiko anie izany e! Saingy ny amin'izao tsy taloha intsony ko. Efa taloha izany ka mety niova ndry ko. Tena miala tsiny aloha ry Lex a! Tena mba aleo aloha izany ihany mihitsy ka, aleo ilay taloha ihany. Ka nefa ve mba afaka manantena ihany aho ve? Izao nga niteny an'izany teo ka a! Niteny an'izany aho teo a! Tena hitsotra amin'i Lex avy hatrany aho hoe tsy tia azy nefa miahotra ihany. Ok ary e! Tsy blem amin'ny bandy koa zany. Tsy ianao irery koa ny rangahy sipa ka hitalao aminao eto ny bandy a! Ianao koa toa ohatran'ny tsy azoko. Zay fotsiny e! Lasa koa ny bandy e! Ie! Lex a! Andry! Lasa ihany izy. Tena ohatran'ny diso koa aloha teny e! Tokony tonga dia nitsoriko azy fa tsy tia azy aho. Tsy raharaha akory angaha izany a! Oay! Sady lefy ity tamin'ity. Tena iny bandy tsy misy atokony iny mihitsy no inoako fa manodina ny loha mino e! Elah ze mpiasa vendrana marotsaka kely io koa ve lesy? Tena vao mainka lasa niovika lamino fa tsy araky ny niheverako azy hoe mety mba ho sariaka rehefa mahita tafatafa. Mbola tsy kobon'ny marina hoe iza izany Lex izany ko. Ho avy amin'iny ny tsy mety e. Aty amiko ny tsy mahay mena. Hum. Tena mba miavonavona koa rangahy ty mino ty ka. Miarahaba ny olona mifanena aminy nefa dia miavonavona sy anjonanjonany fotsiny. Hum! Mamy. Aingano ty ry leva fa tsy lozana mitaveravera any fara any a! Aleo eto ty! Hoe ty arony ty e! Za aloha hanakana taxi-brousse. Eny ary e, sady efa misy tany koa tiako no. Za ihany aloha no mandeha mialoha fa ty mandeha tongotra a! Za mantsy mbola misy zavatra vidiana eny an-tsena. Dia izay. Eny an-tsena ny fotoanantsika. Eny ary. Izay. Efa tiany aminy. Tena mba misy tokana angamba olona fa miaiky aho fa dia tena hoe izy tokoa no nandeha fa dia za dia navelany handeha eo tongotra. Ndry. Tena beka mihitsy aloha izy izay. Andrasana na hianjera. Nefa ohatran'ny kamo koa hiaraka amin'ilay bandy io ka. Hum. Ah, miantso an'i Liza ve? Tena miteny foana le Liza. Aia ny patron a! Mahazo matoky ianao e! Efa nilamina ny amin'ny filatsahantsika aty an-toerana ka! Humm. Razily no anaran'io olona io ary izy no lazaina hoe mananombo be indrindra eto amin'ny tanàna ka! Humm. Eny ary patron a! Humm. Ohatran'ny tsy henoko tsara. Oay le ty e! Hay ve le vendrana ity tao afara tao e! Ary ndao aiza izany? Inona no raharaha an'izay alehako any e? Mandreraka tsy. Tena henon'ity bandy ity izany ny resakay sy deba teo le ty. Hay mba manontany fotsiny aho ko inona ary. Ary lasa ialahy mandeha any fa mandreraka e! Fa ahoana nga tsy. Lasa fotsiny lesy e! Tena mila andraisana fepetra iny bandy iny fa mety hanimba drafitra efa maty paika ka. Mino aho fa henon'i lery daholo izao ny resakay teo ka. Salama ve ianao ry neny Mino a! Ah Lex marina! Salama tsara retsy a! Hay ianao aty? Edrey, tsara kosa aloha rehefa salama e! Isaorana ny Tompo. Eh, vao haingana ihany aho no tonga teo tiako. Eh, eo koa le alika lahy ty de mitsara velatsihy io. Hay! Ary mba miarahaba olona ry leva fa tsy miavonavona ohatran'io a! Ka zay nge efa mifankahita ko. Eka, salama tsara ve ry leva? Tena ray lainga mihitsy ty le olona azy io vao miarahaba io. Ka salama ka! Salama ko! Aza mena tsiny re ry Lex fa sendra an'izay olona tsy nahita fianarana, tsy hainy hatramin'ny fahalalam-pomba kely indrindra. Humm, tsy maninona izany ka! Na izany aza ko! Ary lasa ity tonga dia mandeha sady mitondra an'ireo entana ireo any. Ndany. Ka reto ve hoa zany ry mama mino zaka koa ve? Aa lasa fa tsy misy hoe raha tsinona raha tsinona eo ndany e! Eny ary, aiza koa rangah no ahazakako an'ireto entana be dia be ireto? Tena fanapotoana tsotr'izao fotsiny ity ka! Fa le Rex koa aloha mahay mihatsaravelatsihy tena trop be mihitsy, efa haiko indray izao no ambadika io, aleo za handeha ka! Tsy ravina. Ka inona hono ny vaovao zay ela izay e? Eh eh, ny vaovao tsy dia misy fa mba mahatsiaro ny tany niaviana re ry mama mino dia mba mamandalo ko. Ah! Mahafinaritra izany ry Sety a! Vitsy ny tanora manana toe-tsaina toa anao izany a! Fa ahoana koa ary ny ennemi izany? Ka ny ankabiazan'ny tanora vao vao mba tafitafita kely, na lasa any an-drenivohitra any dia manadino ny ambanivohitra niaviana ko! Hay ve ka zany e! Ie! Humm, tena tsy mba i Lex ndray kosa aloha zany e! Hita hoa. Ataoko ahoana no hanadino an'ity Ambohimirary ity? Teto anie aho niteraka e! Teto koa aho no lehibe na dia atao hoe tsy eto intsony aza ireo nahitako masoandro. Tena marina mihitsy izany. Hafa mihitsy se ty a! Dia aiza tokoa moa izany izao ianao no mipetraka e? Ohatran'ny tsy misy fianakavianareo intsony tokoa mantsy ety ko! Eny amin'ny ramose Rivo eny atsimo tanàna eny ary no mipetraka e! Za koa mantsy tsy dia hoe maharitra ela aty fa fotoana fohy ihany ange no hijanonako aty e! Hay eny atsimo eny amin'ny ramose e! Humm! Ary fa aiza tokoa izay mba fofompofona toa ohatran'ny mbola tsy misy sa any an-drenivohitra any e! Miala tsiny aloha fa tonga dia mivantana be aho e! Ianao koa ity toa mampime anah ko! Ka za anie mbola tena tokantena e! Mety aty izao no hitadiko. Ah dia mampiresaka koa ka! Haka ihany ve dia tsy any e? Humm! Diso ianao ry Neny Ranivo a! Aty no misy ny tena iziko. Fa mampime koa ianao ty ka! Ny zanakao mihitsy no tadiaviko aty e! Saingy alaiko amin'ny fomba hafa fa ohatran'ny tsy mety manaiky mora ko. Ankoatra ny mission moa izany no tena marina e! Eh! Ka tena marina anie izany ry neny mino e! Enao sy kala mino izany no sahala raha zany ko! Ny azy koa dia hoe tsy hanambady olona avy any an-drenivohitra izany hono izy fa dia avy eto ihany. Ka marina kosa anie ny azy e! Sady raha izany ohatran'ny. Za aloha dia tsy miombon-kevitra aminy amin'izany mihitsy e! Ry ry leraleva andevo lahy ireny ve no mba hisary zony? Hoo! Maninona hoe i Leva ve? Eny hoa aminao. Raha izany kosa aloha ohatran'ny tsy dia mety ihany a! Tena tsy mety ka! Sady mpiasa mihitsy ve? Tsy lasa? Marina izany e! Saingy rehefa zay koa nefa no safidiny tsy afaka hanodina amin'izay tiany mihitsy ianao ko. Aa! Tsy mety amiko izany e! Olona vazaha vita gasy ireny koa atao inona e? Horoahako tao aza izy izao. Oay! Varin-dresaka teto tsika mianaka. Andeha aloha fa mandalondalova ihany any an-trano rehefa misy fotoana e! Eny re ry Neny Ranivo a! Veloma ianao dia mampamangy any amin'i Sy Dada Zily any ary e! Eny re a! Andalondalo ety mihitsy tokoa moa izany ko! Hijery trace indrindra indrindra! Aha! Ary aleo amin'izay manontany an'i Dada homba amin'izay amin'ny andro tokony hety hanaovana ny opération angaha! Mila apetraka tsara ny drafitra rehetra hamandrihana an'ilay vazaha vita gasy iny! Elah aloha misorona izany e! Iny rahateo koa izany no mahafatifaty an'i Kala iny ka Mety tsy hitiavany ahy. Mety tsara amiko mihitsy ny zava-misy. Leva a! Misy zavatra lazaiko an'lah. Inona? Mipetraha aloha eto amin'ity vato akaikiko eto ity. Eto amin'ito vato ito mipetraka. Any aho mbola miandry omby e. Hisotro rano fotsiny izao no nandehanako ety am-patsakana eto. Haiko anie izany fa mipetraha aloha hoa. Sady inoako fa hahafaly an'lah izao ilay izy satria zavatra efa nandrasan'lah efa hatrizay. Eny indray ary ko! Dia teneno aho fa efa mipetraka eto akaikin-dry aho io izao. Tadidin'lah ve ilay isika niresaka teto efa hariva be iny e? Dia niteny zavatra ahy elah, efa iray volana angamba izay e. Za le niteny ny fitiavako taminy zany, ie tadidiko ka, saingy oay! Norohany aho. Mino aho. Ohatra e! Fa toa tsy faly koa ilay raha e! Mino aho. Mino aho. Hay! Ny film ohatry ny mba mamy loatra izany fotoana izany an! Tsy omby tratra ny hafaliako. Izany ve? Eny akia, saingy. Saingy maninona ka? Manany ary mino e! Sao dia. Efa haiko izany e! Saingy ny fitiavantsika no atao lohalaharana dia ho resy ireo mpankahala sy mpanakana e! Haiko anie izany e! Eny ho'a! Matokia ahy ianao, tsy maintsy reseko lahatra Neny, sady tsy afaka maninomaninona izany izy rehefa tena mahita antsika hoe miaraka e! Eny ary ka! Tsy hanahy intsony aho izany, ary eto koa nanaovako vady aminao fa tena hitia anao ary tsy hiala aminao na maro aza ny sedra, ary vonona koa aho ny hiatrika an'izany noho ny fitiavako anao. Tadidio hoe izay zavatra rehetra mety ho vitako dia noho ny fitiavako anao an! Misaotra letsy malala a! Dia ndao amin'izay ary ara-tetiko. Efa feno koa ity simp e! Sady sao koa dia tratran'ny mpatsaka afo eto ko! Ndà amin'izay ary ko! Ary lahy aloha mba finiko be ny malalako a! Herinandro rahampitso izao ny iarahanay sy Leva. Hatreto aloha dia mbola tsy misy mahafantatra mihitsy izany. Miezaka koa izahay ny tsy dia hampiseho an'izany amin'ny olona satria betsaka ny tsy mety ho faly. Rehefa ato an-trano dia ohatran'ny mahazatra taloha ihany ny fifaneraseranay. Fa na dia izany aza dia tena mifankatia anay ka. Tena tiako izy. Sady tovolahy tsotra no tsy tia sehoseho sy tsy tia mieboebo izany. Fa inona no antony nampanantsoinao anah aty ry Alex a? Za mantsy mbola manana raharaha ka sao bedin'ny. Eny e, fa na zany aza dia misaotra an-dry sady amin'ny fahatongavana eto aloha e. Ka zao le izy e. Satria hitako fa tsy ho tanteraka mihitsy ny amintsika e. Noho izany dia tiako raha mba tsy hampiova ny fifandraisantsika ireny zavatra ireny re. Tsy tiako raha hoe samy ety ihany nefa dia mifampimonjimonjy fotsiny ko. Ny tena vokatry ny fon'i lahy ve aloha izany e? Tena avy ato am-poko mihitsy izany ry Mino a! Diso ihany koa aho nanao an'izay rehetra rehetra izay satria efa misy olona miaraka amiko koa any Antananarivo ka tsapako hoe tsy mety e! Hay! Zay mba efa nandrasako. Aza matahotra elah fa tsy nampioveny ny reny ka. Efa nadako izay tsy nananako anie nandraisako an'lah e. Ee, dia misaotra re ry Mino. Ie, zay ve? Zay ihany ka. Afaka mandeha amin'izay ndry. Fa nga elah zany mbola hijanona eto hiandry an'i. Dry hiandry an'iza koa re? Ko raha tsy hitako ilay sipa kely niaraka tamin'lah tamin'ny maraina iny ko. Avy any amin'ny ville zany iny raha ny paoziny an! Efa lasa indray ary izy ko. Mba nandalo kely fotsiny izy. Iny anie izany lazaiko an-dry izany e! Hay! Zay ary izany ko. Veloma e! Ok ary mino a! Milamina koa ny amin'iny izay. Mazava ihany koa ny lalana. Tena hoe izay mihitsy no efa nendrasako sady efa napoiziko ihany hoe tsy maintsy hisy ireny e! Mivaly ihany ao vavako. Ny amin'iny sisa no tena mbola sarotsarotra. Afaka miaraka ankalalahana amin'izay izay sy Malala raha vao fantatr'i Neny. Tia an'i Lex ihany aho aloha taloha saingy ny toetrany tsy nitiavako azy e! Izay no nandraisako azy ho namana. Fa aiza ihany koa ary leva teo e? Na za koa aza mba gaga, efa tamin'ny 6000 izy no nirahan'i Neny hivoaka teto nefa efa amin'ny fito izao mbola tsy miverina ihany. Hum! Tena mahazo amiko iny raha tonga eo. Hum! Nareo koa ny ry Neny tsy tokony haniraka azy intsony e! Mino aho mantsy fa tsy mivoa intsony izay ilay maman'ny antso iny amin'izao fotoana izao ko. Ndry koa aza miharoharo an'iny eo e! Rehefa tsy mahita dia tokony miverina raha zany. Fa mety matahotra anareo koa ne izy e! Sh! Kala ratsy ty koa tena manomboka mahakamo aby. Loary ny sakafo fa izy ve tsy ho tonga eo ihany e! Za koa izany efa tena noana, ary sao dia mba efa ao ambany ao amin'ny efitrany ao ary izy fa tsy nankaty fotsiny e! Za aza tsy naheno varavarana nivoha akory teo ko! Iish, tonga eo ihany re izy e! Ary dada tokoa aza mba oviana no tonga ry neny a? Humm, mbola amin'ny herinandro iny vao tonga ko! Ary mandehana ndry alaivo ny lovia andoharako ny vary fa maika hidaboka koa aho zany ka! Nahandreraka izay asako androany izay. Inona koa izany mba asa nataonareo teo ka? Mandà ndry fa aza mandrangitra ahy eo e! Sao voafelako eo. Humm, aleo tonga dia lohariko raha izany ka! Dia ahoana ny an'i Leva? Loary dia atero ambany ao. Ary ainga ndry! Eny ary e! Aiza ihany koa ary ity leva mbola tsy miditra ny trano? Tsy fanao mihitsy izao. Tsy azoko ka. Tena tsy mety koa izao ry Neny raha hiandry fotsiny eto isika. Efa tena alina be anie izao e! Misy zavatra mahazo azy iny mihitsy any. Dia inona ary no atao hozy ndry e? Izy no iza no handeha hitady azy irery any? Dia iza koa no hiandry trano irery eto? Ka miara-mijery azy tsika sy Neniko. Dia avela ho an'ny mpamaky trano ny tanàna? Mba misaina ry kalany ity a! Tsy hatakaloko an'izay olona tsy misy ilana azy iny ny fananako. Andray kosa ry Neny, sao dia mba tsy mety kosa izany e! Sady mpiasa ato aminao anie iny e! Tsy ho afa-maina mihitsy tsika raha misy mahazo an'i Leva an! Hadalana ny azy ranona, lehilahy lehibe iny koa ve? Za kosa tena tsy hahavita hijanona rery eto izany ka! Dia mitady ho aiza? Tsy misy mivoaka eo ry kalakely ity a! Ka tsy mety koa izany ataonao hoe mijanona eto izany fotsiny e! Hay! Dia ataovy eo ary fa ahitandry azy tsara. Hum. Tena andeha hantsoko rangahy Lex dia asaiko alainy aty aho. Avy eo izay mitady namana hafa dia mandeha mitady an'i Leva any. Any amin'izay mety ahitana azy any. Koa izay ataonareo eo koa fa tsy maintsy mandeha aho. Ataovy izay ataonareo eo. Tena be loha mihitsy kalakely ity a! Oay! Fa inona izany ry neny? Mandana jereo any ndry! Efa alina vao miditry ny trano nefa tsy mahalala fomba! Mbola mandaka varavarana ihany! Sauvage! Hita mihitsy hoe avy any ambany tanàna. Zay mihitsy le vavanareo tsy tiako a! Maninona e? Ambany tanàna e! Sauvage e! Sady indrindra moa fa le hoe vazaha vita gasy, mba aza atao an'izany ny olona fa olombelona mitovy aminareo anie ireny ry neny e! Humm! Mandana vao ihany ny ndry dia omeo hanina koa e! Ndry koa efa haiko fa hiharan'iny foana. Humm! Zay indray! Ô ry neny a! Inona e? Tena tsy mba leva mihitsy kosa izany ka! Fa inona? Aiza kosa dia tena hoe handaka varavarana toy izany amin'io mafy be ery? Ka ho aiza ary e? An? Iza? Ho iza indray ary? Tsy ho dadanareo mihitsy koa satria vao teo aza izy no niantso. Eny e, tena aleo aloha jereko any mihitsy ka. Mandana. Aleo aloha hidina aho ka, hidina mihitsy ary Neny a! Tena mino aho fa azon'ny ody tsy vanona iny mihitsy ny zanako. Ataoko mahalala tsara aho tena raha tonga eo. Aiza? ary toa tsy nandondona varavarana intsony, aleo hoe vohana ka! Na izany aza aleo miomana ihany fa sao dia olon-dratsy ny ato ko ary andraso vohana moramora amin'izay. Izay. Toa tsy misy ininona akory ato e! Sa ve. Oay! Mama! Andriamanitra ô! Fa inona re ity loza mahazo anay? Lasa daholo ny fananana, zanako. Lasa miandry olona ny zanako a! Mitonia aloha ianao ry Neny Mino a! Efa manao fandaminana ny hanenjehana ny tsy mataho-tody anie ny fokonolona fa aza matahotra ianao e! Ka zanako mihitsy anie lasa letsy vaninandro Lex e! Mba moramora koa izany ianao! Eny hoa fa aza manahy ianao. Fomba ahoana no tsy hanahiako amin'izany e? Oay! Andraso aloha fa efa intamin ny président fa ho eny aloha ary e. Tena mety tsara ka. Mety efa lasa lavitra ihany ry zalahy mandrapa mandrapivombon'ireto fokonolona ireto e. Za no tsy maintsy mody mijanona aloha izany ko. Tena aza ampijaliana ohatran'izao moa ahy e. Tena mijaly ahy, marary loatra. Efa marary daholo anie izany tenako izany. Kay! Kay! Marary! Maty ahy e! Kay! Ka ndao amin'izay ary fa ohatran'ny lany resaka fotsiny eto ny fotoanantsika rehetrarehetra e! Mba nataon'i zalahy ahoana ary nitondra an'i Kala Mino sy Leva zay? Andao re olona a! Malakilaky nareo e! Oay! Tena aiza ary aho zany? Maizina be! Tena zay vao tadidiko! Dalo, dalo mpangalatr'omby, dia nalaina an-keriny aho dia nodarohany, dia mety hoe navelany eto izany satria heveriny fa maty. Marary mafy aho. Ndry! Fa aiza izany toa feon'olona mingonongonona? Ny andro koa ty nefa maizina. Me manatona anah anie izany e! Za ve mpanaraka dian'omby? Dia ahoana ny atao raha izany? Tena aleo tsy tonga dia manatona. Sao dia heverin'ny olona fa naman'ny mpanao ratsy eto aho ka aleo hiafina dia avy eo manaraka moramora ny olona. Sady mino aho fa tsy hisy hahatsikaritra ka. Kay, tena marary aloha aho. Tena tsy afaka mitsangana aho. Oay, tena misy torche maro manatona ireto. Mipoitra avy any ireto dia ahoana? Oay! Toa tezitra ireto izany sady. Kay! Ay! Mifona re raolona fa tsisy ahy e! Leva ihany re ity fa mifona e! Hay ialahy io! Io re olona! Ataovy amin'ny fanaovana azy! Hay ny eto an-tanàna ihany no tena ratsiko. Namana io e! Namana io re olona. Kay! Kay! Misy fanazavana le ty e! Anao inona aty amin'ity andro alina fotsiny ity elah raha tsy manao ratsy an? Ka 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 zany e! Tonga dia ataovy mahita io re olona a! Io no tena ratsy eto an-tanàna eto! Vonoy e! Vonoy! Eh! Roa taona izay nisehoan'ireny tantara nahatsiravina teo amin'ny fiainako ireny. Nihevitra ny olona fa za anisan'ny olon-dratsy tamin'ireny halatr'omby ireny ka dia nigadra nanampy an'izany koa ny fankahalan'i Ranivo renin'i Mino anà. Nankahala tsy tsy tia maizina anà ihany koa ny olona nanomboka tamin'ireny. Ny olona teo an-tanàna mihitsy. Hum. Mino izay tafaverina soamatsara tao an-tanàna ihany. Tsy fantatr'i Mino koa mantsy fa nanomboka teo. Tsy fantatra ambony mirary koa fa fahavalony. Hum. Izaho kosa amin'izao fotoana izao dia tsy leva araka ny nahafantaran'ny olona anà intsony. Ireny zava-nitranga ireny no nataon'izany. Nijaly sy nahita fahoriana loatra noho ny heloka tsy nataoko aho. Nandao anà tsy tia anà intsony aho koa raha ilay olona mba tena tia anà taloha dia mino. Mahantra koa moa ny tenako. Hum. Nivoaka tany am-ponja aho manomboka eto dia hileva hafa amin'izay. Mety hitsara anà nareo saingy efa zay no masaka ao an-tsaiko e. Hamaly faty aho. Allô? Allô? Dia ahoana ary lery e? Dia zoaina. lesy ty ry bainina a! Elaela nareo zany tsy nandalo taty amin'ny tanàna tsony a! Hay ihany lesy le fiainana, tena mbola sahirana kely tsika io a! Efa koboko ka! Fa na zany kosa aza ve lesy mba mandalova ihany rehefa mba ohatran'izay e! Ah eny e! Fa ialahy io zany ao Ambovona? Ay dray ato indrindra tsika izao bainina a! Ay ve! Aleo ary aloha handamina grama kely de mandalo any aho zao e! Tsy azoko koa lesy lety. Milaza ialahy fa sahirana nefa hoe zao de handalo aty tampotampoka eo indray. Tsy zany ratsy loha kalo milà a! Juste mandalo lesy zany ry bainina fa tsy araky le eritreretin'lah zany e. Hay ve? Aa. Fa misaotra ihany aloha na zany aza brada a! Ah okay ary e. Misy zavatra ataoko zay koa manko any amin'iny quartier any lisany iny de zay koa ny any tena antony e. Fotoana koa voafetra ihany fa elah ihany. Sûr ary e. Ah okay lesy e. Manaraka an'ity bandy ity aho zany de mahita ny misy anazy. Henoko tsara ny resany teo. Efa haiko radio any koa fa akama an'i lery iny ary aleo aloha hiantso an-dRafetra ka. Oay! Iny fa niakatra bus io lery de tsy maintsy miakatra koa zany ialahy ry leva a! Oay leity e! Fa tsy mino ve itsy mpivarotra itsy? Andraso hoe tena izy io e! Mino aho fa tena izy io ka! Mino fa maninona koa ary aho zany toa ohatran'ny hafahafa mihitsy? Zany tokoa angamba ny hoe hum! Porofo izao fa tena mbola tia anazy aho ka! Saingy raha hanatona azy dia ahoana? Ho tena tsy fantatra kosa nefa ohatran'ny misy hery manosika anazy any hanatona anazy nefa tsy tena tsy tena andeha hanatonako any rangahy. Mino, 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 manahoana ianao? Oay, Fa shle ety e! Fa iza koa ary tony e? Inoako fa tena tsy adinonao aho na dia somary niova aza. Hum! Zao ry le tsy vanona ity a! Mandrara an'ity aho tsy hanatonatona ahy intsony manomboka masin'andro androany. Sisa gadra amin'io. Sh! Jereo ny volombavan'ity aza tsy voatapaka. Hay hainao ihany hoe za ty? Mino aho. Averiko aminao foana fa tsy misy idirako ireny halatr'omby tany an-tanàna ireny. Ka taiza ary ianao nandritra an'ireny fotoana iny a? Fanampin'izay, feonao mihitsy no neniko niaraka tamin'ireo naka an-keriny ahy. Nila kapanao aza adino tao amin'ny valan'ombinay. Ka fandrika anie ireny e! Aa tsy misy fanazavana be izany e! Tia ny tena ratsy nefa mody mangina fotsiny hatramin'izay. Mifalia fotsiny rehefa tsy maty ho fokonolona sy tafavoaka tany am-ponja tamin'ny fomba izay mbola tsy fantatra akory. Mifalia koa ny safidiny tsy hanenjika anao intsony dada sy neny. Eny ary e! Ary lasa ianao mandeha any ka. Marikoriko aho na mijery anao aza. Lasa aho mandeha sa miandry felaka koa a! Tsy ho zakan'izay eo ambadik'izao fiovan'ny tantara izao ny valifatiko. Dia tsy hisy izany fa ialahy ry Lex, ialahy ny fototr'izao. Ialahy no tena dahalo sy ratsy teo amin'ny tanàna saingy mahay manafina ny ratsy atao ka tsy fantatry ny olona. Tsy izy ihany fa izay rehetra ratsy tamiko, valiako faty any daholo e! Humm, tena henjana ndray izany a! Aiza e! Ao tsara ve elah zany? Ah! Ahoana hozy elah? Ao tsara ve oa lah zany? Toa ohatran'ny variana be amin'ity gazety efa lany daty ity fa inona ity no? Ka io e! Vakila io. Ao rangaha ataovy aloha ny revy fa inona koa ary ity e! Ka elah ihany no manontany an'i bandy eo ko! Dia io, zao, jereo. Ao e! Ssss! Hay ve ity tranombarotra nisy namaky ity no tian'i lakozina? Humm! Ka io mihitsy e! Ka adony anie lesy efa mahazatra eto amin'ny tanàna e! Efa tsy manam-bola ry zalahy dia tsy izao e! Manao ratsy ny farany ka! Eny e! Tsy izany mihitsy aloha no tiako hahatongavana e! Fa inona ry ty? Raha ny fahazahoako an'ity dia tambazotra vaovao mihitsy ry zalahy ireo. Satria ahoana no itenenan'lah an'izany? Asantsika anie le ty io e! Kobontsika daholo ny sera miainga miainga eo vao misy zavatra mitranga fotsiny any ivelany any. Zany hoe mbola manohy an'ireny sery ireny ihany zany lah ty? Mazava ho azy zany bainina a! Za io aza anie vao saika hikôzy amin'lah mihitsy hoe hay moa elah efa nahita akandrako. Nikôzy mantsy elah taloha mba hoe sao dia mba hiditra amin'ny groupe-nay ko. Hay ve ka mbola mandeha foana ny seran'lah ty e. Humm zay indrindra e! Fa ny vava Ratojo a! Maninona e? Tandremo anie e! Efa natapisika elah hatramin'izay ka inoako fa tsy hivadika amiko mihitsy e! Tsy mahatokisa lesy elah! Tsika tsy miova zany na omaly na anio na mandrakizay e! Ze mitojo kely iny ihany ny akobolina anaty izay e! Akama be Sura ary lahy moa mihitsy iny. lesy brada a! Areo tohizana lesy ny revy fa tsy. Tara le fort ary e! Mandeha tsara ve ny fianaran-dry any an-drenivohitra any ry Mino a? Mandeha ka! Ary fa i Dada tokoa ato tsy mba nandalondalo tany amiko intsony e! Ish! Iny ve hahagaga e! Tsy mitsahatra miteny azy aho hoe mba mandalova any amin'iny rehefa miakatra any izy fa ee! Dia tsy haiko izay antony tsy andalovany any akia! Raha ianareo koa moa iny Iny maika lava iny ko. Humm na izany kosa aza averina iny dia. Fa inona koa moa izany nefa no tena ilain-dry azy mandalo any e? Tsy dia hoe misy inona fa mba manontany fotsiny aho e! Ary ahoana izany vaovao aty an-tanàna izany ry Neny? Humm! Toky dia mafy retsy ny miaina aty izao a! Ny amin'ny fandriampahalemana io resahana io, ilay olona nipetrahan'i Lexy iny a! No nitongavan'i Dahalo tao indray. Ramose ve? Ieny retsy a! Dia nahoana? Izy aloha tsy naninona ka, fa zany hoe nanapa-kevitra ny tsy hipetraka eto intsony izy fa lasa any an-drenivohitra any. Hay ve e! Ka ny tena mahagaga anie dia hoe ao amin'iny olona iny zareo no mandroba e! Tsy azoko. Ka na ny zavatra alainy ao aza tsy misy. Tsy manambany azy aho fa inona moa mba fananany iny e? Tsy kitay tsy vary maina. Ary ohatran'ny mahagaga ihany tokoa izany an! Sao kosa mba helom-ponenana fotsiny izany e? Dia tsy hay e! Raha izany dia tena misy olona ratsy mihitsy eto an-tanàna eto mba marina. Humm. Ka eto moa efa misy olona ratsy hatrizay saingy tsy misoritra eny amin'ny tavany fotsiny izany e! Ry levy reny ve sh! Tena tsy nampoizina mihitsy. Tena zany mihitsy e! Ary tsy le tsy vanona iny ihany raha izany fa mbola misy hafa koa. Humm fa na izany aza dia aza dia mbola miresaka be an'izany nareo ka, mbola tsy nahitana porofo mantsy. Hafa ny tamin'le tsy tiako tononina anarana iny. Humm resatsika ato ihany anie izany e! Fa ny tsara fotsiny an dia izao, nahenoana olona nitonona anarana hono an, tao nandritra ny fanafihana. Izany ve? Dia iza hono ilay anarana? Izany mainty izany hono e! Mainty? Eny oa! Tsara ihany kosa aloha izany ko! Mety misy azo ahatratrarana ny olon-dratsy ihany ko! Izay aloha e! Saingy ilay ramose a! Ohatran'ny tsy niasa saina ny tamin'izany akory ko! Izy koa moa iny lasa iny, ny olona tsy sahirana amin'izany rahateo. Fa raha tena mitsitsy ny any afara koa anie ny olona tokony manao fanadihadiana e! Lasa mahazo vahana mantsy ny mpanao ratsy ko! Dia asa retsiko! Humm, ry dada mihitsy izao no tokony hantenantsika sy hitarika ny olona amin'izany. Marina aloha izany e! Dia resaho amin'izany izy rehefa tonga eo e! Raha izaho mantsy no hiresaka azy an'izany dia fifamaliana indray no hiseho eo. Ka nareo kosa anie atao amin'ny fomba mihantsy ady ilay izy matetika dia sady be filaza ery ko aiza no tsy hiady. Dia ndriko no milaza an'izany aminy raha izany ko! Za aloha aa tsy malaza fa dia amin'izay aloha fa hikarakara kely akia! Eny ary e! Oay! Farany neny a! Ahoana? Ilay ex marina ve no nandalo farany taty? Ah, ohatran'ny vao haingana ihany izy iny nandalo taty a, raha tsy diso aho za taty mihitsy izy tamin'ny ramose Voaroby iny. Izany ve? Ie. Fa nga hono malahelo azy ity kalaminy no mitady azy ka? Humm, tsy hoe malahelo ary neny fa mba manontany fotsiny a! Ze marina lazaina e! Tsia! Ka za no marina ko neny koa zany. Ay! Zay fa lasa ary aloha ko! Hafeniko anefa tena ohatry ny nahatsiaro azy mihitsy aloha tato ato. Ilay numéro an'iny nefa tsy mandeha intsony fa maninona ary? Inona koa ary mahavariana ny olona? Andraso hoe mba hanatona eo. Kay vaovao an-gazety. Oay! Andraso kely hoe vaky trano nitranga omaly tetsy Fihaonana. Hay ity, tsy misy hamakiana azy koa ilay olona, nefa tena ohatry mahaliana ahy izy izany. Aa, aleo rangahy fidina a. Azafady kely ô! Azafady ô! Aleo mba ho ato ity gazety iray ity nge e! Andao amin'izay lesy hiala. Efa tapitra ihany koa reto ny revy moa za koa mbola misy sera maika vonjena kely zay. Andao arako. Ohatry. Fa tsy mino ve itsy le ty e. Iza lty ty mino? Sipa avy any amin'ny tanàna zany bainina. Tena andao aloha rangaha hanatona eny e. Tena efa ela nitadiavako an'i Kalo io. Hum. Aleo fa dia endrasiko eto ialahy ko. Andao lesy hiaraka makeny fa tsisy olana zany bainina a! Ndao indray ary e! Manahoana hono? Oay! Lex! Dia ahoana? Tena hitako ihany ialahy farany, inona vaovao? Eh eh, ny vaovao ve moa tsy hisy e! Fa angaha aloha ndry efa tena nitady ny bandy ny hoe Hitako ihany ny farany ka! Ka efa ela kosa anie tsika no tsy nihaona e! Taorian'ireny zava-niseho tany an-tanàna ireny. Eny e! Marina kosa aloha izany e! Oay! Azafady hoe e! Izy aloha akia no Tojo a! Akamako lery io! Dia izy indray lesy no mino a! Humm! Akamako koa moa izany sa? Aiza e! Dia faly mahafantatra akia. Dia faly mahafantatra an'lah koa e. Ary andao aloha tsika hamonjy toerana milamindamina fa izaho koa dia eto an-dalambe eto no hiresaka ka. Sa ve ndry maika ka? Ao ndao ary ko, tsy maika sady eto koa ohatry ny be olona be zany. Eh, ka andao ary. Oay marina. Shh! Iza koa ary tony olona poa-maso tsy mahita lalana itony? Oay, azafady mademoiselle a! Andraso fa raisiko. Shii! Mialà ianao e! Allez! Olona mahatsiravina. Ary andao amin'izay kia. Hum! Tena tsy diso aho fa mino sy lex le teo. Tena mety miaraka zany re. Vao maika mampitombo ny haromotako mihitsy. Soa fa tsy fatany aho, efa nahita endrika kely mihitsy aho mantsy an! Hay ve aty ilay toerana milamindamina lazainareo e? Ee, aty mihitsy kia! Ary andao hiditra e! Andao lesy ry bainina! Ndao re! Hafa ihany izany miaraka amin'ny henjana izany ka! Ah, izaho koa moa dia ho henjana e! Hita f'izany ko! Ary eo, mipetrapetraha e! Mipetraha fa dia inona no atao anareo? Inona ny ndry? Eh eh, ao e, sy toa variana be tampoka teo koa ndry izany ka. Ka tsy izany lesy fa lasa any amin'ilay gazety novidiako teo indray ny saiko a. Fa gazety inona izany e? Andraso anie e, andraso anie. Ity, io amin'ny voalohany io. Eh ka inona hono no mahalasa saina amin'izao ka? Ka na za koa aza gagako, ohatran'ny hoe nahalasa ny saiko fotsiny le izy. Eh tiany ndry fa tsy zavatra tsy misy dikany ireny ve ki ny hampiasa saina? Efa tsy mahagaga intsony ny vaovao toy ireny raha eto an-tanàna re! Oay! Andraso ela ity e! Ohatran'ny nisy zavatra nanaitra anah anie teo e! Inona? Inona koa izany e? Andraso anie e! Ity e! Vakilina anie io e! Io! Mitovy amin'ny fomba fiseho an'ilay tranombarotra vaky iny mihitsy ny fiseho an'ity raha araka ny antsipiriam-baovao ity a! Ary toa lasa variana ao koa indray hoa nareo e! Raha ny fahazahoako an'ity dia tambazotra iray ihany no nanao an'ireo opération roa ireo. Olona tena mandinika ihany nefa no mahakobo an'izany. Ka zay mihitsy e! Fa inona daholo aloha izany resahanareo izany e? Ndry koa izany. Zavatra tsy dia important be koa izany e! Ao, ataovy izay tokony hatao ry reto a! Tena tambazotra iray mihitsy ireo e! Hum! Mba iza ary no lohany? Eny e! Tsy voatery ho kobo koa izany. Aleo hidaboka any ka. Niantso anah teo ny deba fa misy mission hono. Aa tena mandeha ny sera ka. Za no hanakinana an'io mission anakiray io. Za moa zany no nitarika an-dry zalahy e. Za koa moa efa niaraka nijery trace teny ka. Efa kobo tsara daholo ny trace rehetra rehetra. Efa tany amin'ny ramakapimaso koa aho no nitazona ny hodin-dry pata. Atokisana tanteraka ialahy zany ry zandry e. Za koa no kinga sy mahavita dia ampanaovina ny rehetra rehetra zany ko. Allo! Allo, dia ahoana bainina? Aiza ho aiza lahy io zao lty? Tatrana aho fa ho aiza amin'ity andro vao maraina be ity ary fa le ty kosa. Tongava aty aloha fa grave e! Sakoroka be eto an-tanàna a! Fa sakoroka ahoana be ahoana bainina? Misy inona? Hazavao tsara aloha fa inona ary ity maimaika be ity? Ka tongava aty fotsiny lahy aloha dia aty kôziko e! Ok arany e! Ao fa ho avy a! Eh, le bandy akaman'lahy iny nanome toromarika an'ireto trano atoriantsika ireny ry baina. Le niaraka nirevy tamintsika. Rabolo kobla. Eoa, Rabolo mihitsy iny. Mba henjana indray lesy izany le. Dia inona no very tao anatin'ireny ary e? Vola sy fitaovana sarobidy no tiany tao a! Nanjavona daholo anie e! Dia tena tsy nisy naheno mihitsy ve le ty a? Sao tsy tao lery? Tao izy ka! Sady elah indray ve lesy moa natoro an'izany e? Mety nampiasa fonoka angamba ry zalahy dia izay mety izay no naharesy-tory an'i zalahy tao e! Fa nisy anarana bandy heno anie hono nandritra ilay savorovoro teny e! Tsy azoko, fa angaha nisy savorovoro izany bainina? Ewa, ny tena marina dia izao, nisy bandy iray tratra ao. Kôzy ve le ty e? Le ty koa izany tsy mikôzy an'izany tena andao tongavana any e! Ko na hikôzy moa hampiova inona izany e? Mety hiaro azy indray ary ialahy ko! Fa ahoana? Antsika bay no nampetraka ho neutre sady tsy atsy no tsy an'ny ery, kobla zany e! Fa raha azoko tsara koa zany dia io bandy io no nahazola an'le kôzila hoe anarana an! Ewa, kobola tsara mihitsy e! Ny kôzy ne lery fa za mainty zany no mitarika an-dry zalahy e! Sao dia mba kobola ty zany? I mainty? Aa! Hum! Tena tsy koboko zany bainina a! Dia aiza zany bandy zany no tratra ka? Ka ery amin'ny biraon'ny fokontany ery hono e! Atao hoe asiana maso kely izany e! Ka raha ho a. Ah, tsy blem izany bainina a! Tsy misy mahakobo izany tsika, tsika anie efa mailo e! Go ary e! Fa le nitsolona zao no tsy tena koboko a! Le hoe manaitra vao maraina fotsiny. Ska bandy akamantsika kosa anie lty lery e! Sady asa raha tadidin'lah tamintsika telo mitsaha-mihaona iny dia niresaka. Le hoe niresaka aminy iny? Aa, le akaman'lah. Ah, zay vao tadidiko. I Mainty. Ah, zay ihany koa le anarana eny tamin'le vaky trano tany amin'ny tanàna. Hay moa zaza tany tamin'iny ko. Zay indrindra anie le tiako lesy de ohatry ny olona very saina tsy azoko mihitsy. Ka raha zany de iza ary le hoe mainty e? Mandripaka be mihitsy lery a! Fa andao aloha e! Andao ary e! Hay ve ndry koa naheno an'iny e! Tena henoko mihitsy iny ka, fa tsy fantatro fotsiny hoe namanareo ilay izy e! Ie, namanay ilay bandy iny e! Eny e, akaman'i Tojo moa izany e, akaman'i Lery taloha fa taty afara vao tena lasa akamako. Hay ve e! Fa zao marina e! Nahare an'ilay nilazanareo teo aho dia lasa saina. Tsy azoko. Inona izao no mahalasa saina an-dry amin'izany ary e? Eny ho'ako. Nareo koa zany toa fo fisainana miteny nareo teo hoe za mainty zany nitarika anle olondratsy raha nolazanle olona babo de zay ihany koa ne ny anarana voatonona tao amin'ny ramose nandritra anle fanafihana tamin'ny farany iny ry lex e! Aiza koa ary nareo zany tsy ao mihitsy zany ve de tsy mba tonga saina nareo e! Hay tokoa moa! Tena ohatran'ny olona very saina mihitsy nareo. Ka raha zany anie zany de io mainty io ihany no sady Taty ny tany e! Ary inoako fa io mihitsy ny ao ambadik'ireny asa ratsy rehetra ireny. Nefa tena mety hitombina mihitsy izany a! Tena mitombina mihitsy re izany fa tsy hoe mety e! Efa mazava be izany. Ka zay mihitsy e! Mba tsy azoko koa ra lex ty zany a! Otrany mivoaboatra zany. Sa ve mety mahakobo zavatra lery a? Ka raha zany dia tokony mora amin'ny mpitandro ny filaminana no misambotra ny olon-dratsy e! Mazava ho azy, fanampin'izay dia efa nisy namany tratra koa ko. Fa nisy zavatra koa anie mbola tsy notantarako anareo e! Fa misy inona indray e? Ka maty anie hono le bandy tratra e! Le bandy babo zany! Tsy nety nilaza marina mihitsy lery dia. Maty ny olona tao ny niafarany. Mba henjana indray raha izany e! Kay raha izany dia mety mbola sarotra indray izany ny hitadiavana ny ratsiko. Ka fa tsy mety kosa aloha izany e! An, diso ialahy ka, aleo ho faty any mihitsy rehefa ratsy. Raha iny mantsy no nentina nanatona mpitandro filaminana dia afa-maina fotsiny tamiko. Ka na izany aza tsy mety mihitsy aloha ilay fitsaram-bahoaka ka. Tsy azoko koa le ry. Humm, aleo za no any e, sy izy aza efa maty. Mbola tiako lazaina koa dia izao, tena mety ho io ihany koa no nandroba tao aminay rehefa tamin'ilay ela be iny e, io mainty io. Humm. Tena tratra hariva indray aho ty vao tafody. Amin'ny fito latsaka izao. Raha tojo koa moa be resaka be ery ko. Andeha ho any Moramanga hono lery dem. Mety aloha le kandran'i lery raha ny fahitako azy e. Fa ny mahagaga ahy dia tsy négocier lery izany amiko. Hum! Aleo handeha mafimafy fa efa manomboka mangina be ty lalana ty zany a! Ohatray le asa! Fa ahoana koa ary zany moto zany e? Tena hoe ohatry ny tady io ve rangaha? Amin'io tena mila hikasoka amiko mihitsy. Hum! Mba milingilingy mihitsy koa ndry leroa zany ka! Ohatry. Toa io nijanona io aloha io. Amin'io dia tsy miala eo ambony moto. Miaraka amin'ny casque be. Hum. Sh, aleo andeha mafimafy ihany aloha fa inona koa ary no dia hiraharahiako an'izany e. Ohatray le ty e. Maneno ny phone-ko fa aleo aloha hijanona. Allô? Zay any lesy e! Tsy misy ko bobaka fa de rariva ny ony e! Fa iza izany e? An? Fa iza hoa zany? Tena tapaka le ty e! Fa iza koa ary iny le? Ohatran'ny mbola tsy koboko mihitsy aloha a! Hafahafa izany. Ah! Ary sao dia mba. Humm. Nefa ary tsy hitako niantso akory io olona io nitondra moto teo afara teo ko. Teo amin'ny lohan'ny moto foana ny tanany. Humm. Mila mailo ihany ialahy ry Lex a. Rahariva hono mihaona. Mba tsy azoko koa ny rangahy ny raha tojo izany ka. Vao amin'ny sivy sasany alina ve izao dia efa tsy azo antso sahady ry lerony. Message tsy hitany. Isan'andro nefa lery dia mbola mi-connecte aza ohatran'izao. Sh! Humm! Andreraka tsy. Eny e, tsy blema rangah zany e. Aleo atrehana izay zava-mitranga eo. Sady aiza koa lesy ry Lex no hisy gangs hatahotra gangs zany ah! Ny inoako fotsiny aloha zao dia hoe bandy hamaly faty iny nandefa AMS iny e. Dia mety ho iza anefa ka? Sa humm! Mety ny iray amin'ireo miaraka amiko ireo ihany no manana hevitra hafa? Ss, ho hitantsika eo izany e! Aleo hifandona eto. Io indray fa misy message tonga. Efa ho avy izahay. Efa ho avy hono? Humm! Mila miomana ialahy ry zandry a! Ny basy efa aty aa aleo aloha omanina ihany fa fitaovam-piadiana hafa sao dia tsy misy ampiasaina eo ko. Ity hazo lava boribory ity mety tsara ihany koa ka. Mety tsara izany e. Oay le ity e. Misy olona manakotrokotroka varavarana ao ambany ao izany. Dia mety ho ohatran'ny mitady hatahotra izany a! Hum, mila miatrika ialahy e! Aleo rangahy dinana any a! Toa nangina indray. Aleo vohaina moramora ity varavarana ity hoe e! Zahay. Oay letia e, fa tô ratojo. Zany arary lery e, zany, zany ko fanampiny ty e, zany. Fa maninona aty ary reto e? Tena tsy tsaroan'i Lex zany le zavatra nahazo azy. Aza miteny betsaka aloha ialahy ry Lex a! Avy eo lazana an'lah ihany nahazo an'lah fa mbola marefo loatra anie ny ain'lah zany hoy ny mpitsabo e! Nahodina ny lohany dia tsy niteny intsony izy. Henjana aloha ireny maly ireny e! Soa izany aho fa tonga fa raha tsy izany dia tavela sy maty irery teo izy mirahalahy. Za sy Tojo moa niaraka nankany amin'i Lex taorian'ilay message nalefany iny saingy za mbola mivalan-drano kely. Tojo tsy naninona fa Lex no tena voa be ny lohany. Iza ary iny olona iny e? Sa naman'i Lex manana alahelo aminy? Hay, Tojo, mba ela kosa letsy elah zany ka! Tokony tsy hiela ihany aho fa nisy olona nifanena tamiko koa ny tao ivelany tao nanome an'ity valopy ity dia izay no nahataraiky kely anah teo. Hay ve e! Fa valopy inona iny e? Tsy haiko fa le olona ara tsy niteny fa tonga dia nomeny an'ity fotsiny, tsy haiko, mety vola angamba! Mba hafa koa izany, aleo hoe jerena sao zavatra hafa ko! Ndry koa ity dia dia ho zavatra hafa inona koa nefa e? Koa tsy fantatro ko! Aa! Toa mampitaitaina koa ndry ko! Andraso e! Inona? Vola sa a? Dry? Fa ahoana koa ty? Taratasy. Fa inona e? Dia inona ny soratra amin'ilay izy? Io e! Io vakio. A! Fa ahoana koa? Ahoana koa ty ry Tojo a? Io ary izy io ka ahoana amin'ny ahoana indray ary e? Soratra mivandravandra be miloko mena, i mainty hono, i mainty. Tena tsy Alex zany ty olona tiako, raha izany anie dia Leva ihany ty e! Leva? Leva ve? Oay! Amin'ny firy tokoa aloha izao e? Amin'ny fito ora hariva? Lex mbola tsy mifoha ihany nefa ny sakafo efa aty. Dia miandry aloha izany ko! Miandry marary ara-bakiteny. Ohatra e! Iza koa ary izany? Sa dokotera? Oay! Hay tokoa! Hay tena dokotera marina! Mandroso dokotera! Tena mbola tsy mifona izy e! Toa miavona koa izany dokotera izany. Tojo ity, aleo aloha hivoaka kely ka. Sh! Hay biby fotsiny. Vao maika mampety zavatra. Sahy. Veloma aminy mandrakizay lesy e! Lasa ilay dokotera. Hum, aleo hiditra ka. Miavonavona an! Hum, tena reraka aho izany. Lex koa rangahy mbola tsy mifoha ihany an! Fa inona koa ary ny BP-n'i Tojo ato io? Aleo aloha handefasana hafatra ka, za koa tsy te hiantso. Ah! Hay, taitra ilay izy. Marary e! Hay, fa, fa maninona Maty koa ary e! izany? A, a, hay, fa ahoana koa ary ity izany e? Andriakako ô, Ho faty fa aho. nanina ary ity? Tena tsy ara-dalàna izao. Dia inona ny ataoko? Lex a! Lex a! Fa maninona ialahy e? Maty aho ah! A, fa inona koa ary ity mahazo an'i Lex tampoka Veloma teo? an-tany e! Aleo aloha hiantso dokotera ka. Hay, Ary toa mivoaka fotsifotsy be vavany. Ampio aho Tompo. Lex a! Lex a! Dokotera! Dokotera! Herinandro izay no nandevenana an'i Lex. Niova tanteraka ny tantara. Maty tamin'ny fomba hafahafa Lex. Raha ny fantatra dia poizina tena mahery vaika no natsindrona azy tamin'iny. Voatazona any amin'ny polisy ny tompon'andraikitr'ilay hopitaly. Ary variana be ndry izany a! Andao amin'izay aloha andeha ka! Sady efa voalamina ihany tsara koa ity ny tranon'i Lex. Andao ary e! Tena mahalasa saina mihitsy izao zava-mitranga izao e! Raha za manokana aloha dia ohatran'ny tsy mino hoe dokotera no nanao an'ireny e! Tsy azoko koa elah. Ka henoy tsara aloha e! Tsy mitombina mihitsy izany hoe ny dokotera no handiso fanafody. Asany anie io e! Efa nianarany firy taona koa io. Moa raha hoe fanahiniana indray nga hum! Inona ny antony izany? Nahoana mihitsy moa e! Io anie ny zavatra mifandiso kely fotsiny aza dia mety hiteraka toy ireny e! Hum! Dia tena hoe hivadika poizina mahafaty eo no eo mihitsy ve? Tsy mitombina izany e! Amiko aloha na iny dokotera iny voakarama na iny dokotera sandoka. Dia voakaraman'iza e? Tsy haiko, voakarama le fahavalon'i Lex angamba? Ah, fahavalon'i Lex a? Ah, ah, iza koa ary ity? Ah, allô? Leva a? Tena efa tafiditra ato amin'ity trano ity ary Tojo vao matahotra a! Fa iza aloha le hoe Levy e? Mba efa fantatr'elah kosa izy e, bandy mpiasa tany aminay tany ambanivohitra taloha. Izy izay noahiahiana hoe isan'ny olon-dratsy nanafika anay tamin'le ombinay very sy za nisy naka an-keriny iny e. Izy mihitsy moa izany no tena olona ratsy e. Hay ve! Ka ndry kosa anie izany tsy misaina e! Tsy azoko hoe inona izany no mbola atao aty? Nefa sisa izany hoe fahavalonareo. Ka na za koa aza anie eto vao tonga saina ry Tojo e! Ohatry ny hoe nisy hery nanosika ahy zany ho atiako. Tena raha ny fahazahoako azy aloha dia mety valifaty ara ny antony niantsoana antsika eto a! Fa tsy haiko moa izany na hoe valifaty na tsia e! Fa ndry kosa rangahy aloha tena tsy misaina mihitsy ka! Amin'io koa tsika vao nahita an'ilay varavarana nisokatra dia niditra tsy nisy ahiahy. Humm. Ka na elah kosa aza ve tsy nahatsapa hoe hafahafa izany e! Ary andao handeha tampoka. Teny efa azo nody tsika ka. Humm dia andao zany andehako ho faty ary tena marina e andao fa ho faty aty ko. Andraso aloha e! Andraso nie! Jereo nie itsy e! Misy inona? Io e! Misy bolozy fotsy mihantona io. Ohatry ny bolozy an! Tena ohatrina ana dokotera a! Aleo aloha jereko kely eny. Humm andao andeha fa elah koa ve adala e! Aza tazomin-dry aloha e! Tena blouse fotsina mpitsabo mihitsy ity a! Ary toa tena seringue ity am-paosiny ity. Dia misy gant koa ity. Avia aloha ndry haingana e! Fa misy inona e? Ka misy seringue ity e! Seringue? An! Ho eto aty hoe e? Oay! Gasy hoe? Ary misy taratasy latsaka avy any am-paosiny an! Valopy. Ty loha zomy ty seringue ty e! Valopy de sanatria ve. Voay aloha e! Vita ny valifatiko. Mainty. Mainty? Eny hoa, mazava izao, leva, leva ihany no. I leva mihitsy ity, i leva ihany no mainty e! Fa ahoana izao ry leva? Izao aloha izy e, vita ny valifatiko, misaotra anareo aloha namaly ny antsoko e! Mahery ny hodinay a! Raha ny azoko tsara zany de. Eh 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 Azavaiko hatramin'ny voalohany ny tantara a! Za no tao ambadik'ireny fandrobana rehetra rehetra ireny. Eny e! Na dia tsy za koa aza aza no tao ambadiky ny fandrobana anareo ry Mino a! Indrisy anefa fa dia voaendrikendrika aho ary nijaly tsy nangirifiry aho noho izany, nigadra mihitsy ary. Mafy tamiko izany ka nanapa-kevitra ny hamaly faty aho. Tsy vanona ianao. Tsy misy iraharahiako an'izany e! Tiako ho fantatrao letsy ry Leva fa Leva tsy Leva le tsotra sy be fandeferana tsony ty, tsy le vazaha vita gasy, fa i Mainty ilay rain'ny fandrobana sy psychopathe, za ny dokotera sandoka namono an'i Lex, izy no antony nanaovako an'izao retraretra izao, mazava? Izy no tao ambadiky ny fandrobana anareo sy ny fangalana an-keriny anao, saingy noho ny fahaizany dia za no lasa sorona an! Za no nanaparan'ny olona ny hatezerany, nanimba ny fiainako manontolo koa e! Ny fitiavako, ny amiko rehetra rehetra. Tadidio fotsiny hoe. Ohatran'izao ny olona rehefa tsotra dia rehefa mivadika. Ka aza dia manararaotra an'azy ireny loatra e! Mazava! Efa fantatro ihany e! Tadidio nefa fa misy valiny izao. Hanody anao ny nataonao re tsy vanony te a! Ataovy ny vavakareo farany fa ela izany e! Satria nareo efa mampafantatra ny marina dia miala tsiny aho a! A! Haingana e! Apoakako dieny mialoha ty a! Oay! Tojo! Tojo a! Tena henjana ka! Tapa-bolana izay nisehoan'ireny zavatra ireny. I Mainty, i Leva no tao ambadik'ilay anarana. Ohatry ny hoe tsy mampino ahy ihany hoe Leva no lasa dahalo sy mpandroba. Indrisy fa maty izy. Maty voatifitry Tojo. Nisy basy tany aminy ka ny azy no tonga. Ny azy no tonga aloha tamin'ilay Leva vao saika hitifitra iny. Any am-ponja Tojo. Gaga ry dada sy ny neny vao naheno ny vaovao. Ny neny aza nandraiky narary mihitsy. Mamela anao aho ry Leva. N'inon'inona vitanao. Haiko izao ny tantara rehetra. Any amin'ireny olona tsotra sy malefaka ireny tokoa no tena ahitana ny ditra rehefa mivadika izy. Misy lafy tsarany nefa misy lafy ratsiny ihany koa. Saingy dia tsy azo atao ny manararaotra azy ireny loatra fa mety ahitan-doza. Mandria am-piadanana Leva a! I Mainty. Natolotry ny ekipan'ny Radio Haja ho anao teo i Mainty diam-penin'ny Aina Mampita. Ireo nilalao ny tantara, i Leva no Herilala, Lex no Josefa, i Tojo no Mario, i Mino no Vonintsoa ary Ranivo no Narindra. Nandray feo sy nanantontosa Randriamanantena Jean de Dieu. Haja.